Afu News Volvo. Afu News Volvo. Afu News Volvo. Tempula fali manatitra ny arabo finatitra no antsika rehetra mpanaraka tsitapaka ny hiptvmada.com masradiomada.com le cœur et la voix de Madagascar. Fijery vaovao, anga vaovao. Io no lohahevitry ny hatrikasa izay mitanterahana mitetsy amin'ny lapany fanatanjahantena sy ny kolontsaina mitetsy amin'ny Mahamasina mahakasika ny tontolon'ny fanatanjahantena malagasy izay no karakarain'ny ireo federasiona malagasy momba ny fanatanjahantena niarahana tamin'ny ministeran'ny tanora sy ny fanatanjahantena. Manakarena ara-panatanjahantena i Madagasikara ary manana herintsika be dia be hoentina mampitaka sy manarina izany fanatanjahantena maro isan-karazany misy eto ny nosy izany, saingy ireo fitantanana sy ny fomba nitondrana izany no tsy ampy ka nahatonga ny fanatanjahantena somary tsy dia hita taratra loatra teo amin'ny resaka fampandrosoana ny Madagasikara. Izany indrindra raha no anton'izao atrikasa izao mba hahafahana mitondra fanatsarana ifotony ny tontolon'ny fanatanjahantena malagasy. Arao ny fanazavana izay niarahana tamin'Andriamatoa Tsiao Silvestre, directeur des sports fédéral de Madagascar. Tantsona hoe tsy hoe tantsona zavatra be satria timoko le projet tia tsy hoe androany de rapitso tantsona zany a mbola lava be raha anatinyty anatinyty azy tsy hoe ko androany de atao ty programma politika nasionaly ty de rapitso de efa izy vokatra tsy zay fa tantsona de efa voalaza anatinyty BNST hoe afampandrosoana sport mba izy programma anasa zany ministera hoe atolotra hoe mba hoe amprogramena sport. Inona tena nosika anareo anatanteraka ny sport? Ka timoko le PNSD fa tamin'ny 2010-2011 zany izy io fa na ny elaborena azy io tamin'ireo zokobe taloreo a de zao moa tonga zany le quatre républika de hoe aleo mba avoaka amizay zany a ho programma anasa amizay zany ty PNSD mba hoe mba misy programma anasa arahana fandrosoan'le sport zany fa tsy hoe zay tony eo sambanao zay tiany atao fotsiny fa mba hoe mba misy programma anasa zany avoaka avy amin'ity PNSD. Inona zany no toyany? Ny toy ny araka ny teny teo hoe de samy nanome tsangakevitra zany rehetrarehetra de rehefa avy eo mba le miona alohana ny rafeta anazy farany zany amoaky ny lalàna zany miona daholo zany rehetrarehetra hoe madio zany a ny tsangakevitra de avoaky lalàna zany izy a de rehefa avy eo manaraka ny degré d'application de ty zany ny rahantsika rehetrarehetra hoe izy la izy fa zany hoe le nanao sosikevitra ty zany ministre ny sport zany a tamin'ny 2010 zany le midina tany amin'ny région naka le hevitra n'olona tany amin'ny région reny izy le section tamin'ny 2010-2011 de zay zavatra zay zany izy mbola titabelatia de nantsona amizay zany fédération journaliste mbola antsona koa zany partenaire économique de hoe anome hevitra zay hevitra rehetrarehetra zay de avondrana dinitia de zay izy vaovoka tsy hoe de rehefa avy eo mbola iona tsika andravona anazy de zay vao avoaka mbola tsy déterminé zany le daty satria izy moa kisaka atao hoe le 31 fa ahemotra indray zany izy ahemotra zany maromaro any zay nafitarapanatanjahantena inona amiroa zany no atao laharapamena hoe ino moa ny laharapamena? Laharapamena ny tsy maintsy sport zany fa matosoana sport zany ny laharapamehana eto e zay zany ka voalaza atao anaty PNSA daholo zay satria sport de masse enga avy any amin'ny masse zany ka ao zany ahitana livre de hoe enga koa ao amin'ny sport scolaire eo miakitra ny sport de niveau fa tsy hoe tonga de sport de niveau fotsiny fa tsy miakatra aty amin'ny base zany sport pour tous ho an'ny rehetra ny sport de ao avy amin'ny sport scolaire koa zany detectena. Eu tenho que ter um pouco de tempo.